Mandray anjara mavitrika tamin'ny fampandrosoana ny firenena ny vehivavy. Sambany teo amin'ny tantaran'i Madagasikara no nisy vehivavy sady amin'ny tany andraikitra ny tale jeneraly lefitry ny banky SBM eto Madagasikara zany, manodidina indrindra ny fanadiadiana izay noentina amintsika ny mahazava-dehibe izany vehivavy amin'ny tany andraikitra ambony izany, indrindra ny eo amin'ny tontolon'ny banky. Ho arantsika ary izao fanazavana manaraka izao. Izy no angotiana Radio Elisolo, renim-pianakaviana mananjanaka roa izay vehivavy malagasy voalohany mitana ny andraikitry ny tale jeneraly lefitry ny banky SBM Madagasikara. Nandrato fianarana momban'ny banky ny finance ary ny comptabilité ny tenany, ary ny taona 1975 no niditra teo amin'izay sehatry ny asa izay. Raha teo anivon'ny agence de voyage no nanomboan'ny asa, dia efa niasa teo anivon'ny banky lehibe roa ny tenany, ary ny volana mai 7/2020 no voatendry ho tale jeneraly lefitry ny SBM Madagasikara. Fanendrena izay nankatoavy ny banky foibe amin'ny alalan'ny CSBF na ny commission de supervision bancaire et financière. Tsy mora ho an'ny vehivavy ny mitana andraikitra ambony toy izany. Tsy mora aloha e, satria rehefa manana toerana tahaka izao dia misy andraikitra izay mifanaraka amin'izay. Sady vehivavy ianao a, mananjanaka, manambady, manana famille, ary manana andraikitra ao anatina orinasa anankiray, ary izaho ihany koa dia mpampianatra ao anivon'ny oniversité an'ny banky. Ireo zavatra nakefatra ireo izany dia tsy maintsy ampiarahana mba hananana an'ilay équilibre eo amin'ilay fiainana. Dia marina tokoatrany fa tsy mora le izy, kanefa ny a vitany hafa ve moa dia tsy ho vita. Dia misy ihany koa ny fanohanana eo anivon'ny orinasa, dia misy ihany koa fanohanana eo anivon'ny ankohonana, ary indrindra ireo olona akaiky anahy. Izay angambany nahafahako nahatanteraka an'ilay adidy sy andraikitra, na any amin'ny ankohonana na aty amin'ny orinasa. Kanefany a izay mihitsy an'ilay defisy ilay tralanitra izany nataoko hoe tsy maintsy tanterako ilay andraikitra rehetra ao anatin'izay. Noho ny asan'izay dia misehatra mivantana amin'ny fampandrosoana ny tenany amin'ny alalan'ny fanampiana famatsiam-bola ho an'ireo orinasa. Resy lahatra ihany koa izy fa ny tanora no ho avin'ny firenena, antony mahatonga azy mizara ny fahaiza-manaony ka nampianatra ihany koa nanomboka ny taona 7/2 eny amin'ny oniversité an'ny banky, izay famolavolanan'ny olona afaka hitantana sy hamorona asa. Raha pitso no ankalazan'ny andro ny vehivavy ny Afrika Atsimo, ary misy ny fanamariana karakarainy masivon'ny Afrika Atsimo eto Madagasikara miaraka amin'ny fifanampiana malagasy sy ny mpiara-miomanampika samihafa, izay natao anomezam-boninahitra ihany koa an'i Gisèle Rabesahal. Madame Gisèle Rabesahal, raha ny ankizy ankehitriny angamba no mety tsy dia mahafantatra, fa za aloha dia isan'ny nahafantatra azy teo amin'ny lafin'ny politika, ary tamin'ny zavatra be dia be a karakarainy, indrindra ho an'ireo sahirana tamin'ny fotoanandrony a, dia tena ny fofotra mafy mihitsy izy. Tao anatin'izay isan'ny olon-dehibe anankiray izay nahafinaritra anahy madame Gisèle Rabesahal, ary ny fanakaiky tamin'ny fianakaviana akaiky anahy ihany koa, izay ngambany mba nalalako anazy. Dia isan'ny olona anankiray manana fanetrehetena angamba no lazako anazy, kanefany a dia nanana idealisma teo amin'ny fiainana ary teo amin'ny politika ihany koa. Dia ngambany ataoko hoe rariny sy hitsiny raha ohatra ka tena tafiditra ao anatin'izay le hoe fakalazana izay madame Gisèle Rabesahal. Tsy kisendrasendra raha firenena no andikana ny hoe pays amin'ny teny malagasy raha ny hevitry angotiana Radio Elisolo. Ny reny no fototra ny avian'ny firenena raha ny voalazany, ary ny vehivavy naizanaiza ny firenena misy azy dia manana andraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana manomboka amin'ny ankohonana, ny fiarahamonina, ny toeram-piasany sy ny maro hafa ihany koa. Ny tsirairay avy dia afaka mitondra ny anjara tandrify azy amin'ny fampandrosoana izay, ary tsy misy ny fampandrosoana izay raha tsy eo ny anjara biriky entin'ny vehivavy.